Alohan'ny hidirantsika amy resaka politiky, aloha hidirantsika resaka fanatanjahantegna hely oe. Tsy haiko na le ministre ny sport no tsy mahay asanazy, tsy haiko le zalahy Moustapha zay mivolagna fa izy ministre ny sport tsy mahay fa hoe ny katita kely regny anie ho avin'ny sport ny amaray. Tsary nisy olo teraka ke izy sportif d'office fa izy nanonga ambaratonga. Za teto nivolagna, za tsy nivolagna za tsy tia Barea, naka koa fa club de Madagascar na club nino anao na club nino za mitia fôtony za olo nagnano sport. Ny raha misy hafahafa ny ataon-dry zareo ao amy Barea, aleo ataoko hoe Barea io na zandriny na vantombantony na zokiny karaha anao nde hagnano service militaire à Madagascar, anao koa tsisy be saosy, anao tsy tafidriky ao, fa ty ny grave. Anao nagnano regroupement joueur, anao entraineur, na avy eo le joueur ataonao regroupement nandeha nandesinao ao, tsy ampidirinao izy, tsy ampisomenao izy, tsy ampanaovinao raha tokony nangalanao izy baka an-tanitany nisy izy tagny, anao koa zalahy monsieur l'entraineur ny U17 volagniko eto zegny, za tsy hanonona agnaranao, fa anao entraineur ny U17 ny zandriny amy Barea, koa fa tsy ampisomenao izy tsy tokony nandeha ni-derangenao izy tamy babany ndraiky mamany tagny e, fa nareo magnano cinéma. Oh nagnano regroupement U17 ny Barea tsy haiky avy eo niala lekôly izy niala ny ray aman-dreniny, izy tsy ataonao agnatin'ny liste, izy tsy ampisomenao, izy tsy amianao maillot, ino fomba asy nangalanao izy baka tamindreo ta la Réunion tagny? Ino fo nangalanao tsy haiky baka an-tany tany misy rô agny ke nandeha nikahinao amin'ny U17, antsika mikoragna zao boka ny U17 agny à Zimbabwe. Magnano tournée any. Zegny anareo mitsinjo ny ho avin'ny katita kely, ho an'ny bitiky, ho an'ny tsaiky. Ndereo mbola katita hely mbola tsy ampy 18 taogno fa ataonareo toe-tsaigny karaha zegny. Ino loatra problemenareo zalahy? Valiha koa zay mba ino loatra anao anie asanao entraineur mpagnazatra fa tsy anao ny tôpin'ny Barea. Io tsy ny zamanao wala tsy ny angovavinao zalahy e. Problemenareo anie anareo koa fa napetraka amy place araiky igny nareo magnano je suis, anareo magnano anareo tômpiny non. Aza atao karaha zegny, koa fa tsy vitanao, tsy hainao ampiasa le olona kahinao, anao mialà, mialà, maro koa ny entraineur mahay plus que anao e, dejà anao nitaonareo katita kely nandeha Zimbabwe, deux match natao perdant, araiky nandeha 5-1, 5-1, io ma handball, sa io tsy haiko volley. Anao mirehareha entraineur oka oh entraineur io tsy karaha io. Anao koa fa nagnano regroupement. Nalainao zanakan'olo tary, nalainao zanakan'olo aty, nalainao zanakan'olo ato, ny regroupenao nandesinao. Abôkeo izy ataonao joueur glacé, ampidianan'ny babany ndraiky mamany izy. Anao ndrô miala. Fa tsy zandry kely Maera andeha doso anao entraineur ny Barea U17 io no miala parce que anao tsy miasa anao potehinareo anie fiaignam-bahoaka e tsisy megnatra tsisy aigna maso anareo ziska amy tsaiky madiniky potehinareo carrière. Mampalahelo, tegna mampalahelo zalahy. Any ka abôkeo zay côté amizay mivolagna hoe tsy jiaby edy volaniko e, anareo misy raciste, atsika samy gasy tsy fankatia. Toetsaignin'ino zegny? Anao entraineur ho anao, za tsy mahay firy taogno na entraineur anao, za tsy mahay est ce que anao misy diplôme ny entraineur déjà, point d'interrogation apetrako zegny. Zahay aty taloha nisôma basket zay volagniko, za mbola mpianatra ny sainte famille, fa tô edy nahaizako nitana ballon basket zay nagnano volley tamin'ny AST Antananarivo. Prof de gymne mivola ty olo mety mandeha ery, ty olo mety mandeha ato. Misaoma zay, tsisy fagnavahagna tamin'ny andra zegny, fa zio zalahy aboakanareo mitsy, abaribarinareo mitsy hoe tsy fitiavanareo le côtier zisk'amy tsaiky madiniky baka côtier potehinareo. Za tsy mivolagna reo jiaby edy e, fa ty entraineur ny U17 ty, ny Barea ty, anao mialà ao, deux match natao anao perdant, anao mialà ao. Franchement, anareo bôkô volagninay, anareo mitavolamborolagna fô tsy hainareo nino. Matoa zay mivolagna misy raha regninay ao, misy raha tsy manjary ao. Anareo koa fa tsy tianareo volaigny, asa midriky, anareo koa tsy nitiregny ôrogno na avy teo e, wala anareo tsy nikindaigna hoe anao tsy maintsy entraineur ny U17 Barea. Io tsy ny zamanao wala tsy ny angovavinao, io ny Malagasy. Reharehanay mba te hahita hoe katita kely mba nandeha agnabo. Ny talohanao teo ne nisy nitondra nandeha tsara reo katita kely reo e. Nandeha tsara reo bity kely reo fa anao navy detruenao. Za aloha tsy mahay ino diplôme anagnanao maha entraineur anao koa karaha zegny ataonao magnano regroupement ny tsaiky madiniky. Normal amizay reo tsaiky reo mandeha misaoma à l'extérieur, aleondreo lavitra, tsy karaha reo ndeha ataonareo joueur glacé, sur ndray reo tsy amy sur le banc, ndray izy tsy agnaty liste foiky, ndray maillot tsisy kininy, anao boko vola aminakahy anao entraineur. Aza atao karaha zegny. Soa fianatra ingahy. Zegny raha ndeha ataonareo amy sport, mbô koa reto Barea zandriny reto, ah tsy mahazo mandeha any ivelany nareo fa apetraka eto iasagna villa, iasagna ty, ndray katita kely ary potehinareo k'iny tsy ekeko reo Barea zandriny reo. Ambilà reo mandeha fa reo tsy voavelognonareo, reo kony managna tokantragno e, reo managna avenir e, anareo tsisy hegnatra zalah, sojabe potehinareo, renin'olo potehinareo, fiaignam-bahoaka potehinareo, hatramy bitiky, katita kely, tsy haiko madinika, mbola potehinareo resaka sport, fitiavagna pesos fo. Anareo raha tsy raha mahazatra e! Raha tsy raha mahazatra ty fitondragna ty ho za an! Normal anareo magnano karaha io ne, ndre toe-tsaign'le mpitondra fo koa tsy am plasiny, any karaha jiaby potiky, tsisy raha tsy potiky Madagasikara, zany omaly anie nivolagna. Nanjary lavenona Madagascar atsika mijoro io Sandra. Mbo idirantsika resaka iny bôka io. Ke za mitodika aminao koa anao marigny za entraineur ny U17 zandriny mialà anao. Magnapitraha demission mialà fa anao tsy nitirenay na avy teo. Zay mila Barea zandriny mbo avy karaha Barea zokiny. Fa tsy andeha agnanaovanao tsongo varin'ny akoho zegny tianao teligninao zay tsy tianao afikinao. Non, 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 tsy mamango amy zoky be. Naka fa ambarako isan'andra, za miady zony vahoaka, ndre hely izy, ndre be izy, ndre vatobantony izy, ndre sojabe, tsy mampagnino. Fa aza atao karaha io fiaignan'ny katita kely nga. Aleo boka tandrignesantsika vavolombelona ny bainga. Ahaizanao fa tsy manjary raha ataonao. Azafady fa aty koa boka fa ato koa boka rô. Ty niany mandeha fô ambaranareo tsy mandeha ma ty, ambaranareo mavozo anareo. Nareo katsy fo ndraiky zany e. Nareo fa lefaka loatra foagna tsisy jery rangony rangony président république jusque olo tsisy fotony Mieritreritra. Non mais attends, mialà koa fa tsy leonao raha frère, ianao anie tsy forcegna nipetraka teo, bon atsika ndeha loso atsika, za tsy voakalinareo eto. Ty misy vidéo mitodika amin'ny entraîneur ny Barea U17 amina antsika mivolagna zo ireo magnano tournant à Zimbabwe Rabin U17. Mahagaga zay aloha entraîneur nisy tsy haiky Asidla zanaka zo nafarigny boaka La Réunion ndeha hisaoma amin'ny U17 voantso Barea ndeha hagnano tournant à Zimbabwe. Raha jiaby ny ala La Réunion milamigny na avy à Madagascar milamigny na avy à Zimbabwe fa de match vita tsy haiko tsy ary nagnano match na araiky ary tsy mahazo maillot ary tsy agnatin'ny ndro composition. Mahagaga zay zay mba tianay ma apetranao am tele hoe ino antony tsy haiko tsy mahazo maillot ndraiky tsy magnano match ndraiky tsy haiko niala lekôly diany agny andeha hagnano laboly. Vao antson'i Barea zay reharehantsika magneraka Madagascar, Barea io tsika jiaby fa tsy ninao zay raiky entraineur. Anao mitondra fa tsy anao tompony. Ny any tsy haiko ndraiky tsy agnatin'ny composition, mahagaga zay ary tsy haiko ny malahelo sady zay koa malahelo. Indrindrindra ny mampiteny za io tsy haiko zanakan'olo boaka Diego karaha za. Avakeo izy gasy koa mamany boaka Majunga. Tsy haiko io boaka am province, mamany boaka am province i Majunga, tsy haiko teraka la Réunion, tsy haiko à l'âge de 16 ans 4 mois, ny any izy tsy agnatiny ndraiky izy agny à Zimbabwe agny, izy tsy ampisomenareo jusqu'à Barea resy, misy olo ndraiky tsy ampisomenareo, olo voantso boaka la Réunion nandaniagna vôla, sady tsy haiko mba agnisan'ny mahay na toa izy navy agny. Zay mba te mitady fahazavagna aminao entraineur ny Barea U17 io, ino antony tsy haiko tsy misaoma? Fa ba tsy mahafapo zay ary anao tokony mametra-pialagna fa Barea andesinao tsisy raha milamy io. Resy jusqu'à 5 à 1 nanomboka taminao boka agnarana Barea io resy maro be io. Anao tokony mametraka démission. Mahatsiaro hoe nataonao tsisy raha milamy. Dikan'izay fahavokavokavagna fo ataonao madidika jusqu'à tsy haiko niany tsy misaoma io. Zay mila anao magnazava fa Barea tsy ninao ary anao mametra-pialagna am raha tsy manjary ataonao mitsaika à l'âge de 16 ans andeha ataonao raha karaha io. Tsy hainay dikany. Tsy mahafapo zay mampalahelo zay mampalahelo mamany mampalahelo egnina ny tompony. Mampalahelo fa zegny izy zay koa tsy maharegny fagnazavagna mikasiky tsaiky io. Zegny ary mitodika aminareo. Fédération koa angala andraikitra momba io trainer io sy ny ministère ny sport à Madagascar. Ok. Voilà. Monsieur Moustapha, anao ministre ny sport, maro défaut nao ao, za koa nagnaboaka dossier nao complet eto Moustapha, amy ministère tantagnanao ao, anao koa agnatin'ny les cinq premiers dégage agnatin'ny fitondrana. Dégage. Zahay mila olo mahavita mitondra Madagasikara amin'ny ara-dalàna fa tsy andeha kolikoly atao pesosy aty pesosy ary pesosy ary, mais non attends oh! Koa fa tsy hainao asanao monsieur le ministre jeunesse et sport mialà koa anao karaha entraineur io mialà. Zova anareo magnapetraka olo hitantana regny club Madagascar regny hoe on se connait, on se des cop- on est des copains copines de hoe anao apetrako eto. Zehe mila résultat tsara, zehe mila résultat kiasy, fa tsy andeha agnanaovanareo black mikimaky. Politiky fa potenareo, sosialy potenareo, fianaragna milaniko aigny ary, fa jusque amy sport koa zalah andeha atao fiaignana karaha zegny tsy haiko madiniky. Non, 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 ampy zay ozy aminareo. Anareo koa misy recrutement ministère na gouvernement karaha io koa fa tsy hainao asa igny, avolagna za miaraka aminareo fa za tsy hagnano asa io, fa hainay anao tsy tô. Ke zegny ny raha misy atsika mivolagna azy io, tsy haiko karakôry avendry zalahy reto magnano toe-tsaigny karaha io. Velon-tegna ataondreo agnatin'ny politikin'i Madagasikara. Anareo koa fa tsisy asa, ndao mihinan-katy amy parkage ary. Miotako, cola, tsôfotro andra, modia. Asa koa zegny e. Fa tsy anareo andeha hagnano politika nagnapotiky Madagasikara, andeha hagnano politika nagnapotiky vahoaka, andeha hagnano politika, politiky tsy natao arme du feu. Zegny ny volaniko matetiky hoe tsisy mpagnano politiky nianatra politiky zay Madagasikara ao. Politiky tsy natao arme du feu. Ke zegny izy, mandiniha anao entraineur ny U17 ny Barea fa ambaleo valizinao anao miala. Bon, hiditra amin'ny raharaha politika itsika, maromaro raha koragnesintsika ato niany. Ny mampalahelo ny raha nandalo fako omaly no omaly de fako omaly. Amy resaka môtro. Apetrako amintsika jiaby fagnontaniagna hoe tandrifindraha sa fa hoe koa agnatin'le punition latsaka nataon'ny Banque mondiale amy fitondragna antsika ke any ka hoe atao môtro atsimo, atao môtro afovoantany, atao môtro avaratra, atao môtro partout, baka andeha angatagna atao, baka andeha angatagna vôla, ô ry fitondragna, ô ry fitondragna, matoa Banque mondiale fa mamango anareo marteau. Matoa banky mondialy fa mamango anareo kibay. Ampy zay. Aza atao mahisa ny fiainam-bahoaka, ny fiaignan'ny Malagasy. Anareo koa fa tsisy clé mi-demissionava mialà. Fitondragna io tsy arme du feu. Io tsy natao andeha ampihorohoronareo vahoaka. Aia zalah? May ary, may aty, may ato, faty olo ary, fatin'olo aty fa io fo fiaignana itondranareo Madagasikara. Anareo bakeo mibabababa hoe ah mila magnano troisième mandat, quelle heure koa izy andeha hagnano troisième mandat? Ndray Madagascar fa tsy voafehiny, dejà Madagascar fa 16 ans tsy voafehinareo, voaeraoerany be. Nampalahelo raha nahazo reo tantsoy, fianakaviagna tragno 10 mipaka amy janty. Anareo bako mivolagna hoe fa magnano fitondragna aty, oh mampandroso tanàna Madagasikara, misy olo anie volagno aminareo tsy haiko izy io na misesitry jamala tsy matoe na misesitry jamala tsy masaka, mahita ah mandeha fitondragna aty, olobe tsy tokony volagniny, na ino ma olobe tsy volagniny? Naka olobe koa fa tsy mahay borne tokony pitrahany naka volagniko. Fa reo olobe tsy mipetraka. 16 ans reo mipetraka. 16 ans. Nino raha nandroso? Misy zalahy raiky zay boka mivola ah mbiagno rangombiagno moa ozy izy Madagasikara nandroso. Anao tsy nahita Madagasikara nandroso fa vahoaka tsy nijaly. Taloha koa ny vahoaka tsy nijaly karaha io e. Taloha Madagasikara olo tsy mivanga rano amy bidon koa le olo tsisy rano amy Jirama, ça c'est autre chose. Igny anao magniraka ry Roana, magniraka ry Valy fa Madagasikara taloha tsisy zegny. Aia zalahy karaha ataony anao olo zanaka samby rano be mazava rano ambodiny tragnontsika io atsika mijaly rano samby rano be mazava logique zegny aminao mandroso zegny aminao frère miala tsiny aminao zandry e angetahetagna bolaka zay boka tsy rano amboatrano ke tsika tsy migaka mandroso zegny. 16 ans tsy nandroso ary tsy handroso ary tsy possible handroso Madagasikara ambarako anao ngiahy ko mbola io fitondragna vozonao io reo tsy mahay mitondra reo tsy mahay continuité de l'Etat ny raha haindreo mandrava anao boka nivolagna atao hoe Ah Ravatomanga, oh Rajoelina, reo nagnano effort, n'ino effort nataondreo? Nandafy tanindrazana, nandafy bois de rose, nandafy volamena, volamena mivadiky vy, an, mamono olo, mandrava tanin'olo, mandrava lovan'olo, zegny fampandrosoagna, zegny rô nahay raha, zegny rô naheviko, aminakahy rô ankodavitry. Reo tsy nitady fa reo nihina volam-bahoaka. Nagnino tsy atao enquête ny bois de rose? Nagnino tsy atao enquête ny volamena? Nagnino tsy atao enquête ny fandravagna tany gauche à droite? Anao zao mankasitraka raha mandalo amintsika Ampasindava ao. Ambe mazava ny samby rano, logique zegny io aminao frère, parce que tsy havanao marary ao baka, tsy havanao reo ne marary ao e, na izy tsy havanao marary ao na anao tsy malagasy karaha ro, fa zahay malagasy karaha ro, reo ndray tsy havanay fa reo malagasy karaha zay koa, zay mahatsapa marary le vahoaka. Anao koa mahita Madagasikara mandroso, anao mahita Madagasikara ho anao tsara, ndao mody, mino anao tsy mody, modia baka, fa anao midoko aty, anao mivola fay fa miasa ministre, miasa ny gouvernement, miasa président république, quel asan'ny président république? 16 ans izy mahafanty zay miasa. Aleo tandrignesantsika ny alahelon'ny vahoaka tamin'ny haitrano motro nahazo tragnondreo tatsoy fa mampahonena, tegna mampalahelo, tsisy raha tsy ataonareo vahoaka mba azahoanareo vola baka ivelany andeha milomanareo tegna. Miala tsiny tompoko o. Le fisehoan'ny motro teto zegny, za tsy teo, za nandeha za morengy tamy terrain-daka tary, de za morengy any de madame-nakà mikaiky hoe ah môtroko malaky anao fa may tragnontsika e, de za navy, avy aby amizay fa tsy natatra tragno fa efa rava tragno jiaby, le valan-kisoanakà zegny lay jiaby. Kisoa mandeha 50 mai, valo le sisa zanany tsy may. 50 mai kisoa jiaby tagnatin'ny faritry, valo le sisa tavela. De maromaro koa fanagnana motera sy jiaby may an-tragno fa karaha zegny fô tsy anjivo hely zay fa tegna sahiragna tô. Fôtony nataotao zay le vola jiaby navaritany kisoa tô, izy igny loza nitranga. Ny kisoa jiaby mandeha 50. Izy io nga raha raisiny tsy manana tragno, tsisy tany andriagna tamin'ny fanilo tary zay nandry hary de mangataka fagnampiagna aminareo mpitondra fanjakagna zahay de tegna sahiragna ato e. Tegna zaza taoniny maro, zanaka maro, na tany todiana tsy hay. Tsy manan-kelofo hatramizao. Fandrahoagna mihitsy donc tsy voafehindre satria misy taim-banky ny kisoa io koa fa nafindran-dre teto eto le kisoa voalohany de tsy nekenay tompon-tragno nafindran-dre tambany tarô amreo tragno reo vao vita k'izy aminjay io ny kisoa io aminjay koa fa nafindran-dre tarô nitateran-dre taim-banky mibaiko tsy be magôry satria azon-dranomasina ke igny aminjay mety taim-banky igny aminjay misy motro antokisan-dreo azy teo aminjay zany nipoiran'le motro avy amy taim-banky igny. Motro misy nipiky donc. Ohatry ny anahy malôha tato tsisy raha azo na raha raiky vôla mandeha 30 sy 300 sy 3 tapitrisa entana jiaby tsisy hazo trano tôly ribany sy miadira tsisy avotry jiaby vola tsisy azo raisina nefa vola mba nindraminy tamin'ny fanjakana tamin'ny SMEC. Mba mangataka anareo ambony any mba hagnampy ny zavatra mahazo zahay aty tokantragno 10 mai jiaby. Zegny eritrereto volagna amy madamo igny nindragna vola tamin'ny mpindram-bola izy mba hatiavany fiaignana anany mba handroso miaraka amindry zanany. En un clin d'oeil rava volanay jiaby amana million akory andeha agnapodianany vola io zio. Atsika zao boka mety hivola ah dalagnandreo mahamay-ndreo setoanindreo setoaninareo mahamainareo mason-tokonareo mahatsira-drano kely antsy anareo fitondrana andraikitrinareo tsy raisinareo. Zoma mba nanareo mitondra io mora mitondra kony tsy mora e fa koa fa hainao tsy leonao mialà anao nagnano premier mandat tsy hainao nitondra izy tsy tafiboakanao bôly anao mialà voninahitry miala am-boninahitry fa tsy ny famonoagna olo ke hiala agnabon'ny sezy non assassin no agnaran'zegny assassin no agnaran'zegny satria anao mamono olo ke eto za mampatsiaro anao président tsaroanao volagnanao tamy fotoagn'androny tamy kianjan'ny tafo za mambara anao dossier-nao jiaby aminakahy Rajoelina aleo tandrignesantsika ampitandrignesiko anao président ino volagnanao tamy kianjan'ny tafo nagnino tsy sakinao ampody zao volagnanao io tô tamy kianjan'ny tafo Mahamasina tô ampodiana zao boka volagnanao io koa sakinao magnapody volagna io zao io amy vahoaka anao ampidirin'ny vahoaka troisième mandat za mangataka aminao président ampidiana volagna nataonao tamizigny koa sakinao ankitiny hoe anao Rajoelina ankitiny aleo boka tandrignesantsika volagna nataony. Le Tena fanjakana eto Madagasikara. Fa inona ary no misy eto? Misy eto dia zao, ny delestazy, ny kidnapping. Fa tsy zany, amin'ny andro atoandro be nanahary zao ny kidnapping. Ny zavatra misy eto dia ny fahalafosan'ny fiainana koa. Ny tsy fananana asa, ny fadrobana, ny kolikoly, ny fanararaotam-pahefana, ny tsindry azo lena. Sa tsy marina izany? Tena fanjakana eto Madagasikara. Fa inona ary no misy eto? Misy eto dia zao, ny delestazy, ny kidnapping. Fa tsy zany, amin'ny andro atoandro be nanahary zao ny kidnapping. Ny zavatra misy eto dia ny fahalafosan'ny fiainana koa. Ny tsy fananana asa, ny fadrobana, ny kolikoly, ny fanararaotam-pahefana, ny tsindry azo lena. Sa tsy marina izany? Volagna nataonao zegny Rajoelina. Nagnino tsy sakinao anao mandeha mitety tanàna io? Misy fanjakagna ve eto volagno? Ambarà amizay zao ny raha misy eto. Ampodiana volagnanao igny. Fa tsy agny anao magnano lela misinao. 16 ans lela misy. Hainao dikany lela misy zay? Aminay avaratra agny volagna karaha zay baka. Zay fa kajy lela misinao. Ary eh misy fanjakagna ve eto? N'ino fanjakagna misy ao? Mitifitry olo, mamono olo, mandrava olo, mangala fanagnam-bahoaka, mandrava tanim-bahoaka, mandehandeha tanindrazagna vahoaka, fasan-drazam-bahoaka. Zegny fanjakagnanao. Manangana bobel partout, zegny fanjakagnanao Rajoelina sy ny mpiara-dia aminao. Non. Non. Taloha aby reo ndreny tsy ataontsika hoe aleo alaintsika volagna aloha. Misy fanjakagna ve eto anao fa vahoaka tsy mijaly. Misy delestage ve eto anao vahoaka ndretro motro migaka rano. Fa zio ndre olo fa tsy miseky feky. Tampoky mandeha rano à 5 heures, 4 heures du matin, tsy haiky andeha l'école 7 heures, rano mandeha karaha manipiso. Zegny ve le fanjakagnanao? Zegny le fampandrosoagna proximité am peuple, zegny le fampandrosoagna magnatogno vahoaka aminao. Indrindra fa nareo mpisolelaka mpizizizy aby reo. Non. Exactement ny confirmenao volagnanao hoe raha tsy vitandreo fitondragna teo aloha tagnatin'ny 65 ans atsika agnatiny izy agnatin'ny 5 taogno, 16 ans zao io za tsy nahita 5 taogno raha nefanao za aloha tsy nahita e raha 5 taogno nefanao nefa nanao zao fa 16 ans idriky 17 ans ny fitondragna nandeso. Zany ty volagna ndraikindraiky raha ataony Rajoelina sy ny fitondragna andesiny sy mpiaradia aminany mpinoany mpisolelaka izy mpisusy izy aby reto ma exprès non fa bobel iraka anareo no mahatonga io alahelon'ny tany inga alahelon'ny tany mamango anareo io. Zagnahary ndraiky razana tsy hitanao maso fa reo malahelo amy raha ataonareo taranaka andreo, ireo malahelo ngôvy nataondreo des années niany ty zanaka aman-jafindreo mandova izy anareo magnano ankodavitry mangala ran'olo tsy amin'ny aky. Azafady e, azafady zalah, ke za mitodika aminao Rajoelina, koa karaha zay nangalanao 8 centimètre tamy la France, nandeha nampianaranao zanakanao mipetraka ivelany, nandeha nampitranao vadinao ivelany, ah ratsiratsy aminao zalahy fiafaran'ny fitondragnanao e. Za tsy menace anao Rajoelina fa raha ambarako anao re le vrai. Ratsiratsy aminao. Ary matokisa anao fa anao koa niala io. Anao rebaka andafy agny anao vao andesigny Madagasikara fa anao ka mipody agny fa anao vitain'ny vahoaka e. Fitsaram-bahoaka io no misy. Ary anao mahay karakory ataon'ny vahoaka mitsara anao. Havan'olo jiaby vonivonianareo io ambaranareo reo manginy. Aia raha tsy ary nisy pourcentage karaha ty. Ambarako anareo ino pourcentage tagnatin'ny 16 ans nitondrasan'i Ngahy Rajoelina ke ary izy andeha hangataka troisième mandat. Io marigninao mandat lettre mandat sa io regninao soma? Rajoelina, rango navianao teo, tsy haiko anao jusk'ambiagna io, 80% population malagasy atsika mikoragna zao pauvre, raha tsary nisy zegny, 80 pauvre. Rango navianao teo zegny. Rangonavianao teo Rajoelina sy ny mpiaradia aminao sy ny gouvernemanta, ny député sy ny sénateur anao aby reo. Mbô idirantsika bôkô sénateur, misy raha tsy mazava aminany. 70% tsy fanjariagna ara-tsakafo, nefa ny tsika misy tanimbary, Samangoky, Marovoay, Ambatondrazaka, Andapa, Bealagnana, atsika mijaly vary, 70% vahoaka fa tsy misakafo ara-dalàgna, mba compter koa amizay, araiky 80%, araiky 70%, tsy vitan'izegny koa Rajoel, 40% ny jeune tsy miasa, 40% jeune tsy miasa Madagasikara, nefa ny jeune manam-pahaizagna maro, non, tsisy asa. Chauffeur ny bajaj anie tsy asa, na ino zany kanao tsy asainao magnano chauffeur ny bajaj, ino carrière azon'ny chauffeur ny bajaj, reo misy retraite ndreo, reo tsisy retraite, olo misy retraite baka olo managna carrière Rajoelina, tsao tsy hainao. Fa 40% ny jeune malagasy tsisy miasa. Soa ihany, mampatsiaro za volana taloha tam'izay mbola nianatra hoe zay olo liam-baovao liam-pandrosoana, liagna fivoarana, ary ny zegny olo tsy mahay taratasy tamy fotoagna zegny de tsy ho anagna fandrosoagna, zegny nampianarigny zay tamizay mbô nianatra, fa anareo zao soa ihany misy le teknôlôjia, any ka ndray olona laborosy agny ampitananao telefôny ampianarinao izy ty ty karaha ty ty ty, izy mahay parce que izy tsy andeha vaky loha fa izy ôf Google magnaboaka ah ty ma raha volagniny misy ty, ah ty ma dikan'izay, heureusement tsendriky misy volagna gasy zao, heureusement teknôlôjia io tsendriky misy volagna gasy agnatin'izao fa io koa nisy volagna gasy anareo mipaka mifanta fo, mipaka mifôtaka fo, pecto latsaka edy anareo andrany, fa heureusement zao tsisy volagna gasy agnatin'izao. Koa tsy raha message gasy samby gasy mikoragna fa hoe ndeha hitady hoe ino ma dikan'izegny gogol eo, tsy hain'i gogol raha volagniny parce que izy tsy gogol karaha anareo. Tsy vitan'izegny, 60% Rajoelina ambarà minisitry ny fampianaragna anao 60% ny tsy haiky miala ampianarana. Noho ny ino? Tsy ampy fanagnan-dray aman-dreny. Noho ny ino? Lovandreo tamin'ny babandreo, dadin'ny dadilahindreo, dadindreo, ravenareo. Andeha ampianarinareo ia ma zanakandreo. Ndre reo akory atao fa nandafo fanagnana, ravagna fanagnana. Andeha eo koa andeha ampianarandreo zanakandreo. Ndoso volon-tseliky. Ndoso volon-doha, volom-bava, tsy haiko volon'ino. Or zanakanareo mileba ry mihina volam-bahoaka. Volam-bahoaka navitanao nagnano fianaran'ny zanakanao fa tsy ngovonao zegny. Fanagnam-pirenena nalafinareo jiaby io. Amilomanareo vady aman-janakanareo sy ny deuxième bureau-nareo sy ny tsy haiko prin'ino bureau-nareo. Fanagnam-pirenena dia volam-bahoaka. Miala tsiny zalah, raha ataonareo koa ny mandreraka e. Mandreraka. Fa aza lohasaha mangina no jerena. Ndragnahary ndraiky razagna tampon-doha. Toe-tsaigny mampalahelo zalah toe-tsaignareo e. Mbiagna nareo mbô hipody olombelogno, vrai olombelogno. Fa nareo ne monstre, biby olona, bôbel. Mais justement, tsany. Justement, anareo bôkô mavozo fa tsô ndeha hagnano karaha nataon'i Nepaly vahoaka. Ah bah io avy e. Io lombolombon'ny raha nisy ta Nepaly igny raha ho avy a Madagasikara io, tsô tsy ho hainareo. Naka fa volaniko aminareo isan'andro, aza milefa. Koa nilefa hitanay ny tany misy anareo, tany misy demokrasia, tany lifasanareo, lalàgna misy. Fa nareo aloha tsy maintsy tsarainay koa. Mandalo raha maka main tanàna, nareo by koa milefa. N'importe quoi. Iareta ao. Ampiasa vahoaka hitsara anareo. Tout à fait logique raha volagninao hatrany. Ataonareo fitaovagna zegny olo olo hitanareo voa andevodevozinareo vas-y vas-y ataovy compte fake aleo mamono môtro. Non za aloha tsy avozako mivolagna hoe agnatin'ny andro araiky zalah faritry Toliara sud, Diego avaratra, Andrefa, Antsohihy, Tananarivo, province efatra sur six en une journée mirehitry motro sur six province efatra mirehitry motro. Mba mpitraha question aminareo samby anareo amy gouvernement ao. Anareo zay boka ndeha hagnadio tegna, tsy zay anie nagnoro io, ben oui tsy anareo nagnoro izy fa noho ny tsy fahaizanareo mitondra mahavy vahoaka mijaly. Nagnino taloha fitondragna nifandimby teo ndre nisy tragno may fa tsy mandeha telo, tsy mandeha fokontany telo fa nareo fokontany telo mirehitry. Fokontany. Mampalahelo zegny. Ndre en Afrique misy la guerre isan'andro io tsary nisy fokontany rehetry zegny telo agnatin'ny andro araiky. Sur six provinces, quatre môtro fo, môtro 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 hoy izy dain mahezo, môtro ô dain. Mba mandiniha nareo. Mandiniha nareo. Alahelon'ny tany ingahy io. Ben oui, marigny. Opposition n'ino? Za fa ela nivolagna Shane e. Atsika tsisy opposition Madagascar que des oppositions du salon. Des oppositions de Facebook karaha Rajoela président de Facebook. Tsisy action, tsisy réaction. Miala tsiny za mivolagna zegny. Anareo zay mivolagna anareo opposition, tsisy opposition ao Madagascar. Vazaha mody miady jiaby reo, ils cherchent que leur interet, mitady interet ndreo zegny raha haindreo, fa hoe hitady interet ny peuple, souffrance mahazo peuple, je ne crois pas, tsy hitako opposition ao Madagascar. Mampalahelo. Comment on est arrivé là? Fokontany telo mirehitra en 6 heures de temps. Zay boka nadignako nagnaboaka werawera ny senateur ny faritry Atsimo Andrefagna igny fa izy bôkô bôkako nandeha ia pompier zay nagnanaovanareo werawera tam tam de Touré Kunda monsieur le senateur faritra Atsimo Andrefagna Nicolas Rabemananjara. Akory nareo mbario be e, meva tsara akory arô. Heloko ny tany ho za mamango anareo io ne. Zegny raha ataonareo nareo riatin'ny tany e, c'est à dire heloko ny razana. Mangala ondrano areo. Mandady ny trambogno zay mbola nisoma basket zay, score koa fa mifankariny, score koa fa serre-serré, mandady ny trambo, mandady ny trambo, aty tegna fa mandady eky ny razana. Alahelon'ny tany mamango anareo raha ataonareo jiaby io, tany fady dikavinareo, tany fady andeha hikidikitanareo, fadin'olo tsy asianareo fôtony. Zegny anareo mivolagna mahay culture. Nagnino tsy razagnanareo ataonareo raha amin'olo ataonareo amy raha ataonareo amin'olo io? Za raha nandalo ta Toliara, base Toliara fa firy taogno anareo io, vahoaka tsy agneky ba tsy agneky, abôkeo tsy vitan'ny vahoakan'i Benetsy, Ankilimadinika tsy haiko Mikea fa vahoaka malagasy jiaby tsy magneky zo. Anareo zao magnano forcé-ny amin'ny Ampasindava be mazava ao. Fa zay tsy maintsy mbo avy koa tefaka rano koa tefanay koa rano ndraiky tany amin'ny Ampasindava any be mazava Sambirano. Aleo ataovy raha ataonareo volaniko, za zoky be magnozogno anareo eto, ozoniko aligny matsagna anareo. Na biby olo ampiasainareo, na carnivore ampiasainareo, na dinosaure fa nareo ozognin'ny zoky be aligny matsagna eto. Tefaka rano fo, tefa tany, izy mamango anareo. Zahava sinoa ndraiky karany manjaka, za tsy mivolagna sinoa jiaby wala karany araiky na karany jiaby fa sinoa ndraiky karany manjaka tegna manjaka ary mamotiky ny environnement any amy fokontany atao hoe Ambohimianga any amy faritry Mananjary, distrikan'i Mananjary. N'ino raha misy? Fitrandrahagna volamena. Aia ma le zalahy mivolagna izy ministeran'ny mine igny fa tsy regny bôka rô ndraiky fontaine, robinet ndraiky azôvy ministeran'ny mine ty adinoko bôka agnaranany, petsam-bava igny. Aia? Tsisy hafa ny raha handeha ataonareo amy base Toliara io hamono vahoaka amy faritra atsimo raha mandalo amananjara ny fitrandrahana volamena ataon'ny sinoa ndraiky karana. Atsika jiaby mahefa faritra atsimo mijaly rano. Rano hely mba misy amindreo andeha ataon'ireto sinoa reto mercure andigaka rano aia olo reto, andeha hamelo tegna aia reto olo agnatin'ny fokontany agnatin'ny commune Andrenomavo, minisitry ny mine e, zegny ve ny fitsinjovanareo ny amare fampandrosoagna Madagasikara? Anao magnano anao minisitry ny mine. Rano gian'olo ataon'ireto sinoa ndraiky karany reto. Mercure. Non, c'est pas possible. Matoa reo sinoa io na avy eo nagnano fitrandrahana. Baka aminao ministre ny mine nagnamia reo autorisation. Alifasa agny vadinao zanakanao mandeha miaigny ndraiky vahoaka agny baka. Zegny ne raha tsy azoko aminareo fitondragna ty, vadinareo alefanareo andafy vahoaka potehinareo, alifasa vahoaka, alifasa vady aman-janakanareo mandeha ambany tanàna ndraiky ambany ravinahitra agny ahitanareo izy, satisfait nareo sa tsy satisfait, marary anareo sa tsy marary. Dejà nareo fa volaniko isan'andro, anareo ny tsiradrano kely antsy tsy razagnan'olo. Zegny dikany kely antsy atsiradrano koa ho anareo zay tsy mahay zegny amy fitondragna ho anareo boka bado jiaby. Fitenim-paritry tsy hainareo, fomban-drazagnan'olo tsy hainareo. Aleo anie tandrignesantsika. Fitarainan'ny vahoaka amin'io faritra io, amy raha misy am'ty fokontany ty, amy faritry Mananjary iny, mitaraigny ny vahoaka. Tany fa mitaraigny, tany fa malahelo, razagna fa mamango anareo kibe, vahoaka mbola tsy asianareo fotony. Iarahantsika mitandregny jiaby. Aminay aty zao a, dia indrindra indrindra amin'ny resaka fitiliana na amin'ny resaka fitrandrahana volamena dia mampiasa mercure zareo dia simba dia tena fosy ny resaka volamena, fosy dia fosy dia tena simba amin'ny fampiasana zareo mercure amin'ny fitaovana anazy zareo io. Dia io rano maloto be io tena hohaniny aty. Dia zay zao a miteraka aretina, resaka fahasalamana aminay aty, mahasimba ny resaka ary aminay aty zao a dia io rano maloto be io a hitanareo io a no rano hohaninay aty. Dia. Ary ny androana zo tany no de memkoko amemkoko na tegna be ne tany tany ritro e amemkoko ame ino anjary tegna rano refa raha tsy nibangeny vola nde de a vola ray alina aby sy noraisiny tamin'igny a to de koko ankosiny anjary tegna rano de magnano vaky barazigny amizay zao e mitarigolaka egny amizay ny antoandro tonga de iagny zareo ndraika mandiady ndraika de angizana zareo maramila ndraika jokofako zareo midradradradra magnanja vola miasa ke kadikady raha aby n'olona e aby daholo zava-misy e. I rano hohaninay a de misy mercure ambela amin'ny mercure de akesy moa rano maloto ny tanimbary be firifiry angamba akondro tegna frempy tegna akazaha tegna anefa de sisa potsaka aby daholo i tany ampagnarina anazy tsy nagnariny i de amin'ny agny aho de malahelo malahelo aho fa satria de potsaka aby daholo tany tokony asiasianay raha de potsaka nefa vaky barazy amin'ny agny a sisy de hoan'ny agny amina vaky barazy. De io ny problème, de tsisy lamina mihitsy hoe mba hifampierana na de atao hoe mangatak'andro azy izy na tsisy vola, tsisy an'izany fa tonga de magnapotika fotsiny. De ambadika ato koa zao a mbola ilan'ny taninay ty ny nipiterany, de hojerentsika eo avy eo fa nangalariny a tagnatin'ny 4 andro, nanomboka 3, 4, 5, 6 a de nazahoan'zareo volamena tao. Rehefa zay de mbola gaga fotsiny, de mbola gaga fotsiny, de mano vavagamo tsisy raha koranina aketo ka avy anareo fa hagnampy ny tegnanay ampeo koa zay eto fa baraka ny mahazo fotany ambony toa. Nanao. Araka an'io izy a de miala tsiny efa tegna katona ny tanteraka fa satria manimba no aviny io raha io. Zay zava-misy kirepy le olany rain'zareo ary ka de olany robaka le vahoaka fa sie agnano tombosoa eto amy tegnanay de miala kirepy le olany rain'zareo ary ka de olany robaka le vahoaka fa sie agnano tombosoa eto amy tegnanay de miala tsiny ny tegnanay fa raha tsy misy ny programme soa fotoafigasana eto Lambonongany de mampigadra ny fokonolona fokontany Lambonongany. Misaotra tokay, misaotra tokay. De araka ny teniny moa de nagnano hoe iray ty na raha tanteraka aleo aravana aby iazo fitaonay satria de mametaka voaka moa dorosy atao inona ny karana iana betsinina. Mbola tsara, bonjour nareo La Réunion. Bonjour mon frère. Ka justement baka frère ro bado ro io tsisy nianatra, mivanga diplôme ro jiaby amy fitondragna io, rango amy président ndreo jusqu'amy Platon, jusqu'amy mpiasa amy fokotany. Enareo karakory ataony mercure ndao zava Guyane nefa io territoire français la Guyane. Ino misy à la Guyane atsika mikoragna io? La Guyane misy volamena dangereux io, mercure io, rano giahin'olo a Madagasikara andevoziny Sinoa ndraiky karany zay vao magnapetraka pesosy aminareo de sakinareo miaccepte mamono vahoaka. Ministry ny mine énergie, ministry ny mine Ndao na la Guyane, volaniko aminao, ndao zava ino raha mi-se passer à la Guyane. Problème nareo boka nareo tsy mivoyage boko tsy midécouvre zany, découvre za nahita problème la Guyane. Ino avy any à la Guyane ao nagnapitragna armée pour protéger la vie du peuple? Atsika mahefa la Guyane manan-karena koa zahavagna amin'ny DOM-TOM zay fa agny zay fihezin'ny la France. La Guyane misy vola. La Guyane anie tany fandifasana fusée mandeha amy la lune, otrino vola midriky amy la France amin'io à la Guyane. Nefany io grave fitrandrahana volamena ao. Aligny matsagna armée français miady eo. Nareo ndraiky andeha ampidirinareo olo vahiny andeha hamono vahoaka anareo, anareo bakeo mivola hoe ah zay mitia vahoaka, ah zay mampandroso parce que zay magnano tous les choses que devant le peuple, quel devant le peuple? Bande d'abrutis! Mivoleza mavandy anareo, mivoleza mavandy, tapitry délai-nareo mialà. Fa aza andeha hagnano excuse tsy valable eto nareo ke ah le mpanohitry, ah le tsy tia zay anie natokany korontagna teto, raha ataonareo ma avy korontagna. Anareo anie mitady korontagna, aleo ho avy korontagna, ary io tsy maintsy avy, tianareo tsy tianareo io tsy maintsy avy. Anareo koa fa tsy hiala amy voninahitrinareo, aleo hikorontagna vahoaka. Anareo anie fakomaly nivolagna MDV, anao anie nivolagna MDV fakomaly madame Vola Tsimirantigny, oh malalaky eto, tany demokrasia eto. Za va raha nandalo tarivony mamo iny. Iny ve madame Maradona ny atao hoe pays démocrate, pays démocratie, tanàna démocratie, gendarme. Ataonareo fampiroroana. Za matetiky mivolagna aminareo gendarme reo anie politicien mandalo fa nareo miala baka eo nareo mipody amin'ny am fokontany ary. Digninareo raha ataony anareo, nareo mipody am fokontany gendarme, zegny ny magnano izy, tsao tsy digninareo baka. Aiza lah? Za sady nitokiky ny nalahelo gendarme, banderole ndeha iadivanareo mitagna ny viavy. Non, c'est pas possible. Banderole. Gendarme miady banderole am viavy. Nareo tsy megnatra nga. Dahalo ary tsy sakinareo iadivagna, tsy sakinareo atakegna fa viavy mitondra banderole, rô mitaky akindrô, rô miady zondrô, andeha fampiritinareo gendarme. Non, c'est pas possible. Anareo tsy nateraka ny viavy manafo, fa nareo nateraka ny masoantokony bobel ny Rajoelina. Gendarme reo, anareo nateraka ny bobel ny Rajoelina. Parce que vahoaka voan'ino? Avoan'ny be mangigny. Zegny anie ahodin'ny Rajoelina. Be mangigny. Mampalahelo. Tegna mampalahelo raha misy à Madagasikara. Zao tontolo zao fa mangigny mizaha cinéma-nareo, anareo tsy la honte. Non. Olombelogno zay mba mandinika am kabeso zalah. Ndre olo mipetraka Amazonie agny fo fa mahay mikomansy mipetraka am kabesondreo hoe mandiniky, reo fa tsy sauvage. Fa anareo ndraiky zalah, mahay bado anareo fa bado navy teo bôkeo nareo mbola bado ary bado mandrakizay, non c'est pas possible. C'est pas possible. Ino raha misy? Rajoelina za magnapetraka fanontaniagna aminao, ino ma zao excuse-nao Rajoelina tsy nandehananao tamin'ny ONU? Mibiagna koa ny fivoriagnan'ny ONU, Organisation Nations Unies. Anao za raiky fo membre agnatin'ny SADC soit disant anao président SADC tsy nasaky nandeha amin'ny ONU io. Mba azavy aminay koa n'ino antony président. ONU zao ne agnatin'ny fivoriana. Comores agny, Seychelles agny, Maurice agny, Maldives agny. An? Reto membre agnatin'ny SADC sasasasany reto agny. Anao président SADC tsy nandeha amin'ny ONU. Ah! Mampamipetraka fanontaniagna, megnatra moa anao parce que boka fivoriagna agny mikasiky ny diplomatie internationaux tsy sakin'i Rajoelina andeha agny parce que izy tsisy diplomatie internationaux aminazy. Ndeha anao tsy nandeha mba zao solotegna nalefanao agny e! Anao no tokony mandeha parce que anao lingilingy niwerawera fa président sadika. Anao président sadika ediny tsy hay parce que magnaboaka fa anao matsapa fa tanànanao tsy demokrasia. Sérieux raha ambarako anao zay Rajoelina. Ino koa fandehandeha ataonao zao tsy navianao nandeha. Hoe anao vao la fièvre. Sa hoe ah nalahelo za tsy nandeha tany parce que peuple anakahy Mananjary, Antananarivo, Antsohihy, Diego nirehitritra ao. Anao koa no manana premier ministre. Tsy tambogna anao koa ndeha tagny. Premier ministre anao ne mety mangalasa anao na tandananao ampody. Fa tsy fahaizanao ary ny tsy fahasakianao i présent amin'ny ONU anao tsy nandeha. Anao tsy nasaky nandeha. Nefa anao milingilingy andeha nagnano ino fitokanana autoroute 8 kilomètre nitondra regny membre ny sadika namanao manao aby regny nefa nanao zao ny tsy agny en tant que anao président sadika. Mampalahelo toetsaigny. Mampalahelo. Izy tsy nandeha. Commence mavozo ba. Ah, io tsy raha mbe, io tsy amezandreo africain reo fahignana. Africain reo tsy hitsitsy aminazy. Hoe ah, ny afrikana fa maro miteny hoe leadership anagnanao ma karakory, leader slip ny anagnanao fa tsy leadership. Quel leadership ny anagnanao? Ao izy leaderships zay donc ny anagnanao. Fivoriagna maventy karaha ty zalahy, anao président ny SADC, anao tsy hainy, tsisy solotegna, tsisy représentant, baka andeha soratagna amy la légende fa za président SADC tamin'ny andra zegny, la légende-nao la légende vandy, miala tsiny aminareo mpiara-dia aminazy. Olo jiaby fa alerte tamy kabary nandalo ta Mananjary, raha igny koa nanomboko ny rehetry, mbola mipodiko hoe mankahery namagna jiaby amy faritry igny, zegny agnatin'ny tragnony rehetry fanagnana ampimaso ndraiky ravagna, mankahery anareo zahay ary mbola mitohy. Mbola misy ny fagnampiagna avy amin'olo-tsotra sy ny malala-tagnana mandeha agny. Fa zao ny mampitokiky, reto fitondragna reto tegna magnadraba olo, magnadraba olo, namanao fa agnatin'ny fahoriagna, vahoakanao fa agnatin'ny fahoriagna, lambandreo mbola orange vo mandeha agny. Anareo ma tsisy lamba. Ya mety marigna anareo tsisy lamba parce que tsisy ranoky, tsy voasasa lambanareo, manjary ino hodi-boay. Ny eo igny koa eo, manjary John tsy miôva ho zay be. Reo jiaby kony orange nandeha tagny e. Hay, reto moa volako foire. Havagna voan'ny alahelo, havagna voan'ny môtro, de tegna môtro nandesindreo tagny, lambandreo orange ke môtro baka igny, zegny anie tsy fisian'ny jerinareo e. Ary surtout i Maïs, cheveux Maïs mihitsy, mibaribary, ndraiky akanjo orange nazy tsy misasa tsy miova igny. Tsy ameko tsiny, mety tsisy rano koa boka izy an-tragno anasany izy igny. Safezy igny io manjary jaune tsy miova. Mampalahelo. Za aloha tsy matoky. Tellement fa kajo ndraiky vandinareo hoe 30 tonnes de riz. Tsy zegny ny important vahoaka io Rajoel e. Tany andriandreo haligny ndraiky tany andriandreo matsagna, tany ihinanandreo. Fa anao andeha agnamia vary, andeha alokindreo amin'ino ma zo? Amy tagnandreo. Anao andeha agnamia vary, nde rano tsisy. Hipipi agnaty vilagny reo andoky varindreo. Sa reo andrôra. Mba mandiniha nareo fitondragna ty fa anareo koa fa foire e. Letranareo gôgo ndraiky nareo foire teteky nareo tsy haiko koa nino. Abôkô ireo mianakavy nandeha agny. Karaha lambodia mitarika anaka regny, hitanareo lambodia mitarika anaka? Bebe aloha, helihely magnaraka afara. Karaha igny reo nandeha agny a Mananjary agny. Asa la, andeha hagnino agny jiaby moa nareo igny? Werawera, ty ho hita. Hum. CV Maïs baka zo io zay tany misy raha izy présent. Ah! Tsara raha izy eo, ratsy raha izy eo, ambiance raha izy eo. Moa raha tsy asa anao e. Tegna raha tsy asa anao MDV. Izy amizegny, asanany tsy heny. Non, izy mila mandeha ndraiky t-shirt orange tsy miova io. Jaune tsy miova hoy zay Nosy Be. Iny koa i Michelin nagnano publication. Nareo zalahy cinéma nareo fitondragna ty. I Michelin iny raha ataony. Ary Zagnahary zay no hapetraka Rajoelina ho président république. Oh Michelin! Ndre Michelin! Ndre Zagnahary fa kajo ndraiky anareo mila miala eo. Ke lera koa Zagnahary nandeha nagnapetraka Rajoelina ho président république. Halabatonareo navianareo io. Ny namonoanareo olo tamy 2009 navianareo teo. Jusqu'à niany 16 ans nareo mamono olo mamono olo mamono olo. Maraparanako izy 11 décembre tapaka zegny fa hifidy atsika ametraka ny sénateur. Oh babe. Magnabado olo anie ry zalahy reto e. Anareo moa mivolagna zay tsy mahay lalàgna ao. Io constitution 15 taogno nataonareo io ne tsy re tsy logique, tsy legaly. Constitution legaly volaniko aminareo mbola izy nataon'i Ratsiraka tamy 75. Firy taogno taty zegny Rajoelina ataova calcul mentalinao koa tafiboakanao 75 à 2025. Mbola zegny constitution légale amin'ny ONU. Fa constitution 15 ans napetrakanao ty tsy légal. C'est pour ça anao mamadibadiky izy amin'ny atiavanao izy. Ny raha misy. Azavaiko amintsika zay tsy mahay fandehan'io fifidianana sénateur io. Atsika mety mahay hoe ah zegny fifidianana ho andreo maventy, c'est à dire zegny ry ben'ny tanàna, ry conseiller ny ben'ny tanàna an, fa ty ny problème anie, anareo mahay ohatrino vola lanin'ireto sénateur reto agnatin'ny taogno araiky. Atsika amizay magnapetraka fagnontaniagna hoe ino moa asan'ireto sénateur reto, vola be tsy tokony toforoagna lanin'ny sénateur aby reto agnatin'ny taogno araiky. Ariary koragna eto. 21 milliards ariary. Vola lanireto sénateur reto 21 milliards ariary. Ataova franc FMG baka 21 milliards ariary. Zany hoe 1 milliard ariary eo ampiasaina laniny isaka loha olo isan-taogno. 1 milliard ariary eo parce que reo 18, 18 reo. Apitrano amizay fanontaniana: ino asan'ireo sénateur reo? Ino raha nefan'ireo sénateur reo? Ry bomba zegny ma mandeha nagnatogno tantsahamanitra ny sifflen'olo, anao mangala droite papa fa anao fa soara, anao fa soara bombastique e! Akory andriagna koa izy atsika andriagna? Justement baka nefany anao ne Rajoela ny lingilingy hoe asuprimegna foagnana ny loha olona. Heureusement anao tsy mivolagna hoe foagnana tsangan'olo fa lohan'olo, lohan'olonao reo foagna baka fa reo mandany volam-panjakana tsisy asa, maro 21 milliards ariary zegny lanin'ity loha olona tsisy asa reto. Nefany ah io vola tokony avitantsika université, tokony ampandrosoana. Na ino vavanao zao na fodinao amy 21 milliards lanin'reto loha olona tsisy asa reto. Zegny anaviako mavolagna anareo mamelo tegna amin'ny politiky itondrasanareo Madagasikara, velon-tegnanareo ao, anareo kokony miala io nareo chômage, maro aminareo ndeha hinakaty, andeha hôtakôla, andeha hitondra bajaj, eto atsika mizabaka. Ke ino amizay raha misy? 11 décembre rô agnapetraka hifidy koa ny sénat, olo membre ny sénat. Ceni, miala tsiny anao tognoniko agnarana ray aman-dreny, Damarsaine e, mba ambarà zay koa ohatr'ino koa vola andilaninareo ceni andeha agnanaovagna anareo io fifidianana sénat io na de hoe olo maventy hifidy. Kanefa ty raha misy, raha tsy azoko aminareo ceni ne nareo volagnina nareo fa matra fa nareo nividiny Rajoelina amy pesosy, potehiny Ravatomanga amy pesosy, antsoritiny ingahy Ntsay Christian amin'ny lamboridinareo ceni ndraiky HCC, haute cour constitutionnelle. Ny raha misy, alevanareo ono, ndao boka vaika constitution. Anatin'ny constitution napetraka anao ne Rajoelina, tokony misy ny chef de province. Est-ce que nataonareo raha zegny? Est-ce que napetraka anareo raha zegny? Ary le chef de province nefa fidiny vahoaka fa tsy nommé araiky zegny. Le conseiller hipetraka ao mbola tseniky misy e, tseniky misy. Chef de région sy ny conseiller mbola tsisy. Nde fifidianana teo regny aby regny jiaby regny maro commune tsisy. Ao ny tsisy député, ao ny tsisy tsy haiko nino. Est-ce que nampodinareo amy CENI le fifidianana? Tsisy. Ke karakôry mandeha ataonareo hagnano fifidianana ny sénateur nefa ny constitution diadiavinareo? Apetrako fanontaniana, Damarsaine aza avy aminay. Constitution diadiavinareo. Nefa nareo mila lingilingy ametraka sénateur. Firy commune tsisy maire? Est ce que nataonareo fifidianagna aby regny? Non, tsy nataonareo. Fa nareo mila hilingilingy 11 décembre agnapetraka sénat. Non. Mahery pesosy. Mahery pesosy aminareo CENI ndraiky HCC. Ary eto amizay le problème. Za teo nivolagna taminareo hoe mandany 21 milliards isan-taogno ny Sénat. Un milliard eo ho eo ariary eto koragna ampiasaina sy laniny isaky ny loha olona isan-taogno. Vola baka ia? Vola mandeha ia? Ino ma ilan'ny sénateur vola un milliard isaka taogno ampiasaina? Zegny ne nagnapitrako fagnontaniagna, ino ma asan-dreo sénateur? Ino asan-dreo gouverneur? Zegny tsy agnatin'ny lalàgna. Sénateur bôka mba eo fa gouverneur ino asandreo? Tsy azoko. Ka ny tetibola zegny am'ty resaka sénat ty, 93% tantagnan'ny filoham-pirenena sy ny gouvernemanta, fa ny 7%, 7% mandeha amin'ny faritra. Diniho amizay kaonty, ataovy amizay kaonty. Nefany ny an'ny solombavambahoaka 86 milliards d'ariary, solombavambahoaka nefany 163 députés, hitanareo amizay? Koa zegny atao calcul amle 86 milliards d'ariary ho an'ny solombavambahoaka député zegny 163 donc eo eo amin'ny 500 milliards isaka ny député isan-taogno, milliard ariary koragna eto, mba dinihantsika koa ny androso karakory atsika zalahy, androso karakory atsika, isan-taogno ny député mampiasa eo amy 500 milliards, ny sénat sénateur mampiasa eo eo à proximité eo amin'ny un milliard, ataovy koa ny total 51 milliards fitambaran'ireo parlemantera roe io isan-taogno, 51 milliards. Ah, mety mbola ela par rapport vola nalain'ingahy tsy io zao vy naina teka bija tamy Cnaps parce que izy nangala vola tamy Cnaps 55 milliards tsy haiko mipody jusqu'à niany, donc 51 milliards ampiasain'ireto solombavambahoaka isan-taogno reto, antsasaka vola nalainy Haingo Ravatomanga tamy Cnaps. Hitanareo raha karaha zegny? Soma domy ô, soma iamsy ô, karaha ataoko be ô, jiaby ô. Akory ataontsika vahoaka hiaigna? Normal rô tsy ampanonga karama madiniky, fa ny reo ndraiky vôlan-dreo milliard mitorona. Mampalahelo. Kanefa n'ino raha misy? Président fokontany zéro, tsisy pourcentage, tsisy raha mandeha amy président fokontany vola, donc président fokontany zéro. Karaman'ny sefo tokotany anefany ohatrino ma zegny? 30 000 ariary. Fa firy fanjava reo tsy mahazo karama président fokotany? Fa misy taogno araiky mahery donc e. Za tsy gaga amin'ny Ambaribe ao anie misy président fokotany magnano détournement fond miaraka amin'ingahy Angelo. Fa navy notognoniko teto place io. Eo koa ny tetibola ny fampianarana. 2000 ariary isan-jaza. Ho an'ny zaza mianatra. Sosialim-bahoaka, ataontsika exemple, tetibolan'ny lopitaly. Samby midemerde. Président fokontany samby midemerde. Mampalahelo. Sy ny sisa sy ny sisa tsy ho voatanisa eto. Mampalahelo antsika. Any ka Sina avy 11 décembre. N'inontsiniky tsy atao le chef de province, n'inontsiniky tsy atao chef de région. Chef de région fa firy taogno? Fa 15 ans tsy nisy ino. Fa raiky tsy ara-dalàna, tsy agnatin'ny lalàna, igny ndraiky napetraka andreo ny gouverneur. Nde za magnontany anareo anie, azovy amindreo gouverneur reo na saky nagnaboaka tetibola azondreo isan-taogno 50 milliards FMG, hoe ty nataoko za gouverneur ny tany zegny hoe ty le 50 milliards nampiasaiko, tsisy, fa reo ndraiky mivanga katikaty vô fogno sachet, oh! Bravo! Normal anareo magnano zay fôtony vahoaka adala, za koa vahoaka. Aza magnefa impot fa nareo moaka agnefa impot, fiaignanareo tsy zarizary, tanànanareo robaka nefa nareo taxendreo impot, aza ifegna impot, za ko ro tsy babababa baka, aza magnefa impot, izy koa agnatin'ny lalàgna ny. Ministère ny impot 3 ans anao tsy nagnefa impot tsy azondreo taxigna eky anao après zigny, aza ifegna agnatin'ny 3 ans ty impot nareo, za ko rô hita vola milliard ampiasaindreo fa noho ny anareo hitandreo faible, gogo, poretindreo manjary agny amy tsy izy lalagna itondran'ny fitondragna ty atsika. Hitanareo vola milliard antognoniko teo regny, fitondragna ty tsy mikoragna aminareo koa tsy milliard, normaly amizay rô potehin-dreo province, Base Toliara, KMM, Ambatovy, Ampasindavana, Bemazava, Ansamborano fa potehin-dreo ao ndraiky fasimentindreo ty, ia ty Vohemar la même chose. Tsisy raha tsy potehindreo, potehigny aty, potehigny aty, potehigny aty, normal antsika niany nanjary cendre, mandiniha antsika ry vahoaka, tegna mandiniha antsika, za aloha tegna tiako fihetsiky nataony député ny Arivonimamo, félicitation zandry lahy. Maromaroa député masaky mitsangana karaha igny, zay hafa ela nivolagna antsika vahoakan'Ambaribe be, mitsangana anareo ravagna OMC amintsika ao fa mafia ao, voilà izy ake niboaka, he mahevo kokoa merina Angelo, anao volaniko Angelo, tsy ambelako salama anao tale, anareo amin'ny OMC ny Ambaribe, anareo tsy ambelako salama. Tsy miaigna anareo za zoky be zanaka Ambario be taranaka zafiny Ambario be ko mbola eto za miaro vahoaka naka. Fa anao baka an-tany niavianao tagny voantsongodia baka agny voasesitany baka agny na avy aminay eo anao magnano anao rôle za bondy. Anakahy fa ambarako anareo OMC Ambario be ao anareo bognasa fa anareo volovolosiko araiky araiky. Izy agny nanonga Antananarivo agny. Ary isaorako Bianco ndraiky Paky nagnano izy igny. Mbola ho avy ny contribution Ambario be, mbola ho avy ny tribunal Ambario be. Ny polisy sy ny zandary mbo avy. Audit. Ke zegny izy ry vahoaka. Isaorako anareo nitandregny jusqu'en farany, comme d'hab moi ameko rotsirotsim-pagnahy hely anareo, andevozina andevoninareo ny masaka nareo sy ny zokibe taminareo teto, aza adigna ampatsaroviko atsika isaka za magnano live eto ny magnampy ny hely. anagnatsika ho an'ny havantsika am faritry Mananjara. Za tsy mivolagna hoe ke ny faritra Antsohihy tsy atao si mety magnano atsika fa za moa niezaka hitady olo mety hi-contacter-gna azahoagna mandefa raha amindreo Antsohihy fa za tsy niky nahazo valiny ho an'izay olo nagnontaniako tsy niky nahita hoe karakôry, enga anie, enga anie mba hahita. Mbo ambarako anareo eto fô. Magnano veloma antsika jiaby, bon après midi antsika jiaby.